sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny ainy olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra tsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagnier. Mendrika homena ny fahefana sy ny hasigny fanomean'Andriamanitra ilay zanak'ondry novonoina, azy ny fahendrena sy ny hery omban-kaja, ho azy mandrakizay antaranoana ny voninahitra sy ny fanjakana. Ankafaliagna ankaravoagna ary ampitsikitsikegna no entinay miarahabantsika jiaby. Fanahatratra ity alahady fa 4 tsotra mandavantaogno agnatin'ny taona ity, de ny fankalazagna magnetriketriky ani Jesu Kristy tompontsika mpanjakany izao tontolo izao. Ka ny loha hevitra zanarason'ny fiangonana ho antsika mba hodinihigny amin'ny ity andro niany ity de ny hoe ny hampanjaka ny Kristy no maha kristianigny antsika. Mba andinihantsika misimisy kokoa io loha hevitra io de nday vakigny amintsika ireto tenin'Andriamanitra telo izay naroson'ny fiangonana ho antsika ireto ary efa aveo mo araka ny mahazatra de mitandregny sy magnaraka ny fandaharagna fampianaragna iarahagna amin'ny ray aman-drenitsika de ny archevêque son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Ke atolotra anao aloha ireto tenin'Andriamanitra ireto aveo atsika miaraka mitandregny izegny fampianaragna avy amin'ny ray aman-drenitsika izegny. Ny vakiteny masigny voalohany boky ny Ezekiel ampaminagny ny toko faha 4 ny andiny faraiky ambin'ny folo ka hatramin'ny faha 7. Ny aminareo ry ondriko, indro aho itsara agnavaka ny ondry amin'ny ondry hafa. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Indro izaho dia izaho ihany no iahiny ondriko sy andinika azy. Toy ny fandinidiniky ny mpiandry ny ondriny amin'ny andro itsanganany eo amin'ny ireo ondriny mihahaka no handinindinihako ny ondriko. Ary ho esoriko izy ireo hiala agny amin'ny tany rehetra izay efa nielezany tamin'ny andro mandrahona sy manjombona. Izaho no hiandry ny ondriko, izaho no ampandry azy, tena maren'ny Tompo Andriamanitra. Ny very ho tadiaviko, ny nania haveriko, ny naratra ho tsaboiko, ary ny marary ho atanjahiko. Fa ny matavy sy ny matanjaka kosa ringako, andrasako aradrary ny izy ireo. Ary ny aminareo ry ondriko, izao no lazain'ny Tompo Andriamanitra. Indro aho itsara, agnavaka ny reny ondry sy ny reny ondry, agnavaka ny ondry lahy sy ny osilahy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaoragna ny Andriamanitra.
Vakten masigny faharoa taratasy voalohany ny masinday Paul apôstôly ho an'ny kristiany ny tagny Korinto ny toko 10
Resiny amin'ny andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo. Atolony an'Andriamanitra ray ny fanjakana mba ho ao amin'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra. Ry kristianina havana, efa nitsangan-kovelogno tokoa i Kristy ary izy no santatry izay efa nodimandry. Satria olona iray no niavian'ny fahafatesagna, koa dia olona iray koa no iavian'ny fitsanganan-kovelogno. Ary toy ny hahafatesan'ny olon-drehetra ao amin'ny Adama no haveloman'ny olon-drehetra ao amin'ny Kristy, fa magnaraka ny laharany avy i Kristy no santatra, dia izay any Kristy amin'ny andro iaviany. Rehefa afaka izany, tonga ny farany, dia rahatry izay atolony amin'Andriamanitra sy amin'ny ray ny fanjakana, rehefa levogno avokoa ny fifehezana sy ny fahefagna ary ny hery rehetra. Satria tsy maintsy manjaka izy ambara-panaony ny fahavalony rehetra eo ambanin'ny tongony. Ny fahafatesagna no fahavalo farany oresena, koa rehefa nampanekena azy ny zavatra rehetra, na izanaka aza dia nagneky izay ampagneky azy ny zavatra rehetra, mba ho zavatra rehetra amin'izy rehetra Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaoragna ny Andriamanitra. Evanjely masigny nosoratany Masindahy Matio ny toko fahadimy amby roapolo, atomboko amin'ny andininy faharaiky amby telopolo ka hatramin'ny andininy fahaenigny amby efapolo. Hipetraka eo ambony seza fiandrianan'ny voninahiny izy ary agnavaka azy ireo. Tamin'izany andro izany, i Jesosy niteny tamin'ny mpianany nanao hoe, rehefa ho avy amboninahitra ny zanak'olona ohatran'ny anjely rehetra, dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny izy, ho vory eo agnatrehany firenena rehetra, ary izy agnavaka azy tahaka ny mpiandry ondry, magnavaka ny ondry amin'ny osy. Ny ondry moa ataony eo ankavanany, ary ny osy kosa eo ankaviany. Amin'izay ny mpanjaka dia hilaza eo amin'izay ankavanany hoe, avia ianareo ry ny soavin'ny raikio, andova ny fanjakagna izay voavoatra ho anareo hatrizay nahariana an'izao tontolo izao. Fa noana aho nomenareo hanigny, nangetaeta aho nomenareo hosotroina, nivahiny aho nampiatranoinareo, tsy nitafy aho notafinareo, marary aho novangianareo, tagny antragnomezigny aho no tsy dihinareo. Ary dia hamaly azy ny marigny ka hanao hoe, Tompo, oviagna no hitanay noana ianao ke nomenay hanigny, nangetaheta ke nomenay hosotroina, oviana no hitanay nivahiny ianao ka nampiantranoinay, na tsy nitafy ka notafianay, oviagna no hitanay narary ianao na tagny antragnomezigny ke novangianay. Dia hamaly ny mpanjaka ke hagnano aminy hoe, lazaiko marina aminareo, fa isaky ny nanao izany tamin'ny anankiray amin'ny reto havako kely indrindra ireto ianareo, dia nanao zany tamiko. Ary dia hiteny amin'ireo eo ankaviany kosa indray izy ka hanao hoe, miala amiko ianareo ry voaozogno, mba ho agny amin'ny afo mandrakizay, izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fa noana aho tsy nomenareo hanigny, nangetaeta aho tsy nomenareo hosotroina, nivahiny aho tsy nampiantranoinareo, tsy nitafy aho, tsy notafianareo, narary aho sy tagny antragnomezigny tsy novangianareo. Dia hamaly azy koa ireo hagnano hoe, Tompo,
oviagna no hitanay noana ianao na nangetaheta na nivahiny na tsy nitafy na narary na tagny an-tragno mezigny ke tsy namonjy anao izahay fa hovaliany hoe lazaiko marina aminareo fa isakiny tsy nanao izany tamin'ny anankiray amin'ny reto kely indrindra ireto ianareo de tsy nanao izany tamiko koa de hoagny amin'ny fijaliagna mandrakizay ireo fa ny marigny kosa hoagny amin'ny fiainagna mandrakizay izany iaraka ankalazaontsika fa masigny ny tenin'ny tompo de raha neho anao ry Kristy. Ry kristianina havana izao alahady izao no ankalazana manetriketrika an Jesoa Kristy mpanjakan'izao tontolo izao mamarana ny taona liturgika isika zany hoe ho ansika kristianina katolika zany de tiany famaranana ny taona ka valy ravo miarahaba asika ziaby fandrindra izay afaka mitandre an'izao fampianarana mikasika an Jesoa Kristy mpanjakan'izao tontolo izao valy sy ravo miarahaba asika satria nahavitan'iny taona liturgika iny tsika ary dia isorasika an'Andriamanitra izany ary dia miarahaba ansika sy kiraikiraiky za engany nyzay ny tatanan'ny Kristy ansika nandritra n'iny taona iny izy vokany eo amin'ny fiainansika ny ara-dalana amintsika tokoa i Kristy ka nahatonga asika ho Kristy mpiarabelona satria i Kristy mpanjakan'izao tontolo izao de satria isika no mampanjaka azy amin'ny maha kristianina vita batemy atsika ary izay no mahatonga asika milaza matetika aoka isika sy homenatra ny finosika soyons fiers d'être catholique ho isika ary izao amin'ny famaranana ny taona izao no famaranana ny taona liturgika izao no ifampiarabahasika satria namakivaky an'iny taona iny tsika ka tonga amin'izao fankalazana izao ary dia faly sy ravo isika satria na de eo aza ny fahalemensika na de eo aza ny sy mahalavorary isika dia samy niezaka isika ny velona an'izay batemitsika izay nampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ka nahatonga asika vokatry ny fandaliana-pinoana nataosika taoriana ny taona masina ny famindrapo ka niezasika nanao reo asa ny famindrapo asa ara-panahy asa ara-nofo asa ara-tsaina ary de niezaka asika nandavorary an'ity trano be iombonana ity ka mahatonga asika araky ny averimberisika matetika ho taranaka mpanorina an'izay fanjakan'Andriamanitra zay fanjakan'ny Kristy zay fa sy hoe sanatria mpandrava mpanapotika fa mampizoro an'izay fanjakana Andriamanitra zay eo amin'ny fiainatsika andavanandro ary de zay tokoa ny maha Kristy mpiarabelona amin'ny olona amintsika zany hoe mitondra ny toe-panahy maha kristianina sikasika mivelona an'izay maha kristianina sika zay araky ny vavaka fanaosika momba ny fiantsoan'Andriamanitra mivelona araky ny sokazim-piainatsika ny pretra ny religiozy ny voatokana ary isika laika apôstôlin'i Jesoa eo amin'ny fiainana tahaka ny Victoire Rasomanarivo tahaka ny Lucien Botovasoa zay andraindraisika efa akaiky zao ny fanambarana manetriketrika amin'ny fankalazana ny béatification amin'ny 15 avril ka izy dia izy ireo i Victoire Rasomanarivo i Lucien Botovasoa modely ho asika laika eo amin'ny fampanjakana an'i Kristy
eo amin'ny fiainana andavanandro. Ary dia izay fampanjakana any Kristy izay no ambarany ireo vakiteny amin'izao alahady ankalazasika amin'ny fomba manetriketrika any Kristy mpanjaka izao. Mpanjaka tokoa i Kristy fa sy araky ny fiheveran'izao tontolo izao an'izay mpanjaka izay. Ho an'izao tontolo izao tokoa manko ny mpanjaka dia mieboebo ary mamoritra mampiatra ny heriny, fa ny Kristy kosa mpanjaka izy fa sy araka izay eritreritry n'izao tontolo izao zay manapotika, fa i Jesosy Kristy kosa dia mpanjaka manompo izy, zany hoe mitady izay asoa an'izay vahoakany dia isika, ary dia ny faratampony amin'izay moa dia fantatra asika nanolotra ny ainy izy. Izay ny atao hoe manam-pahefana toteny, manolotra ny ainy, manompo izy, ary dia vokatry ny fanolorany tena izay dia avotra isika, afaka tamin'izay rehetra mamatopatotra asika. Ary dia izay no ankalazay isika amin'izao famaranana ny taona liturgika izao. I Jesosy manjaka amin'ny rehetra ka afaka isika satria vahoaka ao aminy. Hoy indrindra ny bokin'ny Ezekela mpaminany ny aminareo ry ondriko, indro aho isara anavaka ny ondry amin'ny ondry hafa. Izay tokoa ny mpanjaka, izy afaka mitsara, afaka mijery izay mahasoasika. Raha ny marina zany sy mitsara i Jesosy fa magnatsara asika, ka isika ihany no manameloka asika satria sy nivelona araka ny sitrany isika. Izay tokoa ny maha-kristianina sika ry kristianina havana. Ny teny hoe kristianina ho isika dia avy amin'ny teny hoe Kristy, ka isika zany aoka anatanteraka araky ny voalazany Ezekela, anatanteraka ny sitrak'Andriamanitra, ka izy ilay mpiandrony tsara, izy ilay mpanjaka dia mitady ireo zay very izy ho izy, mitady izay nania, misabo izay maratra, ary mampatanjaka izy io marary, ary ireo izay mieritreritra kosa mahavita tena sy miraharaha ny sitrak'Andriamanitra dia aringano izy hoy Ezekela mpaminany. Izay tokoa no Andriamanitsika, Andriamanitra mikarakara, Andriamanitra mikolokolo, mpanjaka ny mpanjaka i Jesosy, fa mpanjaka mahafoy tena mikarakara asika. Ary dia izay ny atao hoe Kristy mpiarabelona amintsika. Marina ny taona liturgika no farana, fa isika zany araky io afatra Ezekela mpaminany io zay mbola ho alalinitsika dia mitoy ny maha-Kristy mpiarabelona asika, tahaka ny nanoizasika ny hoe taona masina ny famindrapo, ivelomasika ireo asany famindrapo, dia tahaka izany koa itoizasika ny maha-Kristy mpiarabelona amintsika. Ary dia izay moa no omanitsika amin'ilay filan-kevitra pastoraly izay eritreretintsika atao ary angatasika ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fanahy masina amin'ny taona ho avy iny. Ka izao taona liturgika mifarana izao ka hanomboka ny taona liturgika vaovao no andaliana asika ny anjara toerana izay hoe filan-kevitra pastoraly izay. Ary dia izay no ambarany masindahy-Paoly koa, ary raha mampisinjo asika amin'ny fiainako avy izy, ka hoy izy ao amin'ny taratasiny ho an'ny Korintianina 15:10, i Kristy no nitsangako velona, dia mba isika ihany koa olona iray aminy dia isangana hiaraka aminy tokoa, satria izy no fivelomana ho antsika. Santatra Kristy izy, ka izay any Kristy amin'ny andro iaviany dia iombona aminy koa, ka izay isika raha miombona amin'ny Kristy, ary dia izay no
maha-kristy mpiarabelona amintsika isika miomina tanteraka amin'ny kristy ka na de eo aza ny zavatra mety manahirana na de eo aza ny fahoriana mety mitranga dia fantatra sika fa amin'ny farahandro amin'izay indrindra moa no asain'ny eglizy ho banjintsika izao amin'ny fiafarany dia i kristy no tsy maintsy manjaka marina misy fanavahana amin'izay fotoana izay fa ny fanavahana dia ny fiainasika izao no manavaka azy izany hoe aiza isika miaraka amin'ny kristy ve sa sy miaraka amin'ny kristy raha miaraka amin'ny kristy isika dia fataro fa iomina aminy ary de io zany no eo ankavanana ary ny faharoa kosa ireo zay sy miaraka amin'ny kristy ka inary ny atao hoe miaraka amin'ny kristy dia enosika ao amin'io evanjely ao amin'ny fampianaran'i Jesosy io fa isika mivelona tahaka azy ary de sy misy fanavakavahana sy misy efitrefitra fa mitady zay anasoa ivelona ny marina ary ampanjaka ny tena fitiavana marina ary ny fitiavana ho isika dia ny manasoa izay tia ary mandray ny maizy azy an'izay tia ka sy misy avakavaka zay sy misy efitrefitra fa indrindra ireo ahilikilika io no fampianarana averimberin'ny papa matetika aoka isika ozy izy asiaro anireo zay amin'ny sisiny zany hoe periferi moa ny fivolagnany azy ka isizy ireo fa ireo voahilikilika indrindraindrindra ny fiarahamonina ka ikarakara raha ifanasoa isika raha samy mikasaka ny soimbonana isika raha mampanjaka ny rariny sy ny hisiny tokoa isika dia izay ny atao hoe kristianina mampanjaka ny kristy amin'ny fiainany ka lazain'ny kristy sy miambahamba fa nonao nomenareo hanina nangetaheta aho nomenareo osotroina ny vahiny aho nampitranoinareo sy ny tafy aho no tafianareo narary aho no vanginareo tany an-tranomaizina aho no sidianareo izany hoe sy misy endrika voatokana hoe iry Jesosy fa ny olona rehetra dia Jesosy raha vonina ianao ikarakara anasoa azy ary dia ao anatin'izany ny tranombe ombonana fikarakarana ny tontolo iainana ihany koa ary zay ny maha-kristianina sika i kristy sy nanavakavaka izy fa nanasoa ny olona rehetrarehetra fa anjarany tsirairay no mandray azy ary de zay ireo zay akaviaka na ny tany hoe tompo oviana no hitanay ianao ka no karakarainay fa lazain'i Jesosy ary mazava amintsika ary zay no azo lazaina fa fampianarana fototra amin'izao isika mankalaza any kristy mpanjaka izao de sinona izany lazaiko marina aminareo fa isaky ny nanao izany tamin'ny anankiray am'reto avako madinika reto ireo voahilikilika reto dia nanao izany tamiko zany hoe isika zany isaky ny manatanteraka an'izay dia mivelona ny maha-kristianina sika ka izay indrindra re kristianina havana ary zay no amaranako ny afatra amin'izao matetika isika no milaza fa ny fankalazana ho ansika dia sy hoe fahaserovana fosiny fa indrindra moa amin'izao famaranana ny taona liturgika zao sy hoe mifampiarahaba fosinysika fa nahavita an'izay taona liturgika taona izay fa ka hiditra amin'ny taona by manomboka amin'iny herinandro iny zany hoe anomboka ny fiaviana isika dia sy hoe mahatsiaro fosintsika fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra no ny asany fanahy masina dia tafikitra tanteraka amin'ny mahasikasika amin'ny maha-kristianina sika zay ankalazaisika ka zary fiainana ka izay indrindra ary aoka ho tanteraisika ny afatry Kristy
ity ao amin'io evanjely io zay naveriny indroa tamin'ireo nanatanteraka ny sitrapony ary ireo zay natanteraka azy dia hoy izy tamin'ireo sy nanatanteraka lazaiko marina aminareo fa isaky ny sy nanao izany tamin'ny anankiray amin'reto kely indrindra ireto ianareo dia sy nanao izany tamiko ka izay indrindra ry kristianina havana aoka isika amin'ny fiainansika fandrindra amin'izao taona vaovao liturgika izao ivelona an'izay afatry ny Kristy izay ka ho Kristy mpiarabelona tokoa isika ary izay no alalintsika amin'ny zao filan-kevitra pastoraly izao ka ahatonga sika andray an-tanana bebe koa ny eglizika ny fiainasika andavanandro ka ahaizasika mampitrotra ny finoana sy izay fiainana andavanandro zay ry Jesosy Kristy tena mpanjaka tokoa ianao ka mitodika aminao izahay ampio izahay ahay ampanjakanao amin'ny fiainana andavanandro mahay mampanjakanao izahay raha miezaka tokoa mifanasoa ary manasoa nireo zay voilikily anasoa ny ty tranombe ombonana ity mamindrafo aminay fa matetika izahay manadino an'izany irakao izany mission apetraka ao aminay izany ka engane ahitanao mandrakariva amin'ireo manodidina anay izahay ka hanompo anasoa anasara ifanasara izahay raha mahay mampanjaka ny marina mifanasoa sy mifanasara izahay ary manitatra ny fanjakanao raha miezaka tokoa manao ny marina amin'izay ataonay rehetra aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. À toi le roi invisible, à toi Dieu seul.